MG Bethelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le journal TV. Batimax se rapproche encore plus de vous. Bienvenue dans votre nouveau magasin Batimax Tarlalan, ex-Safina. Batimax, la qualité au meilleur prix. Vous présente Nivava. Vovà tanteraka ro disadisa tany aloha mahatonga verimberina eto Madagasikara ny olana politika. Manjavozavo ankilan'izay ny politika fitantanana ny firenena ka mampikirorosofahana ny fiainam-bahoaka. Ny kabary tamin'ny teny malagasy sy ny masovoan'ny vondrona Eoropeanina nandritra ny fanamariana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny ranomasina, finiavan'izay nahitana taratra ny fitiavan'ny firenena sy ny malagasy. Ny tenan'izay tsy ankasitrahany fitondrana Rajoelina Raiverenana ka nangatahany ny fanoloana azy. Iny ny fitsarana avy momba lalam-pandrenana ny maso maro amin'izao fotoana mahakasika ny fividianana solombavam-bahoaka taorian'ny namohan'ny Seniny vokatra Vonjimaika. Ny rafitra izay tokony tsara radrariny ary hijery araka ny tokony ho izy ireo fitoriana maro hoy ny mpanao politika. Lehilahy miisa roa mitontena ho mpitandro ny filaminana no mitondra basy ary makavola amin'ny roaponina eny amin'ny fokotany akadimbahoaka andrefana. Lasibatra izy ireo ny ray aman-dreny mananjanaka lahy izay angalany vola hatramin'ny 9 hetsy ariary. Any ivelany mitombo ireo vehivavy misehatra amin'ny fanalany reminina milevina anaty tany reny any Ukraine amin'izao fotoana izao. Raha voasokajy ho asa mampidozaka nanankanan'ireo vehivavy ny fanaovan'izany nandritra ny fanombohany ady. Vehivavy ny 300 mipiasa manao izany amin'izao fotoana izao. Ny antsiprian'izay. Migadondrainy amin'ny valora alina fotoana ny fampalalam-bavao eto amin'ny fitalavitra kolo atena ny araba tombo klasy tombo vavy manasano ihany koa. Anaraka izay etya mpanombohana dia ampafantarina amintsika rehetra fa ivahiny atao anatin'ny fampalalam-bavao rehefa avy eo raha tolo-janahary maharafy fantatry ny rehetra amin'ny solonanarina hoe Dodo. Talen'ny kabinetra ny filohany anteny meram-pirenena teo aloha Kristina Razanamasoa iresaka mahakasika ny fividianana solombavam-bahoaka tany amin'ny distrika Ambatofinadrana. Fa matoan-dahatsoratra no anokafantsika ny fampalalam-bavao amin'ity alina ity. Tsy voavà tanteraka ireo disadisa tany aloha mahatonga ny olana miverimberina eto Madagasikara, indrindra ny olana ara-politika amin'izao fotoana izao. Ankilan'izay manjavozavo ny politika fitantanana ny firenena ka mampikirorosofahana hatrany ny fiainan'ny vahoaka malagasy. Matoan-dahatsoratra. Ny fifidianana no maha-demokrasia ny demokrasia any amin'ny firenen-kafa ary voady jantsakany sy andavana zany, manao ny asany araka ny tokony ho izy, araka izay voalazan'ny lalàna ireo tompon'andraikitra rehetra voakasika izany. Tsy mba tahaka izany no zava-misy ainany eto amintsika. Aya tsy havanana no manjaka manoloana ireo tompon'andraikitra voakasika. Ay nateraky ny fomba fiasan'izy ireo izay hita fa mamotika sy manimba ny demokrasia. Matoy Madagasikara iverenan'ny olana politika matetika tahaka izany dia tsy voavaha manontolo ny disadisa mitambatambatra tany aloha. Raha fifidianana no resahana tsy vaovahatra izay ka hatramin'izao ny fanararaotapahefana. Tsy mipetraka ny lalàna momba ny fetra farany ambony amin'ny vola ampiasain'ny kandida mirotsaka ho vidiana ka tsy mampitovy ny herintsika ampiasaina. Tsy hita soritra mazava ny sazy miatra amin'ireo tsy manara-dalàna. Manjavozavo tsy hita soritra mazava tahaka izany avokoa ny lafin-javatra rehetra eto amintsika raha ny zava-misy no jerena. Tsy hita soritra mazava ny politika fanatsarana, ny fampianarana sy ny fanabeazana, ny safosafoina ary ny baboana tamin'ny fametrahana fotodrafitrasa, voalaza fa manara-penitra ny vahoaka. Manjavozavo ny famana ny olan'ny angovo sy ny rano, any ka delestazy etsy, fatapahanjiro eroa, tsy misy rano etsy, tapaka ny pompe eroa. Tsy hita mazava ny paikady, iadina amin'ny fanondranana ny tsokosoko, any ka volamena mivoaka tsokosoko etsy sy eroa, biby sarobidy tafaporizaka. Tsy hita soritra mazava ny politika, iadina amin'ny tsy fandripahalemana. Vokany, basy miparitaka etsy sy eroa, fa na fiandahaly sy fakanan-keriny no manjaka. Ohatra vitsy ireo fa ny politika kapoben'ny mpitondra fanjakana no manjavozavo. Diso lara-pahamehana ihany koa ny mpitondra fanjakana ka tapy dalakale toy ny sokona nanany bato. Tandidondoza ny firenena
noho ny tsy fahaiza mitantana ary miemotra hatrany i Madagasikara vokatr'izay. Ny taona 2024 raha nitatitra navoaka ny banky iraisam-pirenena tafiakatra tany amin'ny 20 fa ingy 700 ny tany mahanitra eto Madagasikara. Raha toka nanodidina ny 270 fa ingy 700 hatrany amin'ny 570 fa ingy 200 zany tao anatin'ny 10 taona mialoha io taona 2024 io. Midika izany fa tsy naomby ny fitantanana ny firenena. Amin'ny ankapobeny anefa manana olona manam-pahaizana isika, manana tany mamokatra, manana arenan-kibon'ny tany sy andranomasina azo trandrahana tsara. Io ilay fiteny mahazatra hoe mahanitra ambonin'ny arena ny vahoaka malagasy. Azo atao manovy izany saingy mila finiavana sy fitiavan-tanindrazana, mila fahavononana ara-politika, anao lara-pahamehana ny tena tombontsom-bahoaka sy ny tombontsoa ambony ny firenena, fa tsy politika mampahantra vahoaka entina amin'ny fisehoana ivelany. Mialoha izany rehetra izany anefa ny tontolon'ny politika ny tokony ilamina voalohany indrindra, miainga amin'ny fanajana ny safidim-bahoaka sy ny zo ananan'ny olo-pirenena tsirairay avy. Raha tena tany demokratika, manaja ny demokrasia, miena ireo disadisa ara-politika, mitondra fahavoazana ho an'ny firenena. Iverenantsika ny mandidina an'izay vaovao makasika ny tontolo ny fifidianana sy solombavam-bahoaka teto Madagasikara izay mahaberesaka amin'izao fotoan'izao anatin'ny fiandrasana ny vokatra ofisialy avy amin'ny fitsarana avy momba lalam-pandrenana. Fa ny kabary tamin'ny teny malagasy ny masovoa ny vondrona Europianina miasa sy monina eto amintsika Isabelle Delattre nandritra ny fanamariana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny ranomasina. Finiavana izay nanaitra ny maro ary ahitana taratra ihany koa ny fitiavany amin'ny Madagasikara sy ny malagasy. Ity masovoa ity izay tsy ahivana izay tsy ankasitrahany fitondrana Rajoelina ka nangatahany fanoloana azy. Onona saina. Ny kabary tamin'ny teny malagasy ny masivon'ny vondrona Europianina miasa sy monina eto Madagasikara Isabelle Delattre nandritra ny fanamarena ny andro iraisam-pirenena ho an'ny ranomasina no tanterahana tany Tomasina. Niezaka nianatra ny fiteny malagasy ity masovo ity ho mariky ny fitiavany any Madagasikara, fitiavany ny malagasy tamin'ity fanentanana amin'ny fiarovana ny tontolo iainana sy ny fikajiana ny ranomasina ity. Manandanja tokoa ho an'ny vondrona Europiana ny tontolo iainana indrindra ho amintsika rehetra tonga eto koa. Ny fako plastika dia manimba ny tontolo an-dranomasina ary mety amony mihitsy ny trondro, ny sokajano sy ireo biby maro any an-dranomasina. Noho izany sy tokony avelatsika hiparitaka eny amin'ny torapasika sy an'ity ranomasina ireny fako plastika ireny. Malagasy miaraka manariva ny simba. Malagasy sarotiny mikolo ny tavy. Malagasy manangana nofy iombonana. Ho tontolo iainana mampiadana. Ndao isika hiasa amin'izay. Raha iverenana isan'ireo masovo nanaitra ny fitondrana Rajoelina Isabelle Delattre ny volana febroary lasa teo na ny hevitra ity masovo ity momba ilay volavolan-dalàna ampidirana ny famosirana ho sazon'ireo mpanolana. Teo ihany koa ireo tsy fahaiza mitantana ataon'ny mpitondra, ny fitakinany mangarara amin'ny fampiasana ny vola ny fond routier sy ireo fampiasam-bola isan-karazany manoloana ny faratsin-dalana eto Madagasikara. Ny resaka demokrasia sy ny zotra-pifidianana, ireo vola miditra amin'ny famatsim-bola eto Madagasikara sy ny vola mivoaka antsokosoko any ivelany vokatry ny kolikoly. Zava-misy iarahany rehetra miaina no nambarany tamin'ireny saingy tsy zakany ny fitondrana Rajoelina ka nahatonga ny fangatahana fanoloana azy. Ireo zavatra nolazainy izay tsy tora-po akory na nandeha ho azy. Diplomaty ny tenany ary tsy ahivana fa tsy firenena iray no soloany tena eto Madagasikara fa vondrona firenena misy sa 720 any Eropa. Ny vondrona Europianina izay isan'ny mpiara-mombonantoka ara-bola sy ara-teknika voalohany amin'ny Madagasikara amin'ny alalan'ireo tetikasa samihafa vatsiany vola. Efa nampiasa hatramin'ny 270 sy 400 tapitrisa euro eto Madagasikara izy ireo. Ny 220 sy 200 tapitrisa euro ho an'ny fotodrafitrasa mikasika ny angovo, ny 10 tapitrisa euro ho an'ny sehatra tsy miankina ary ny 950 tapitrisa euro ho fampivoarana ny tontolo ambanivohitra. Ny fangatahana fanoloana ity masovo ity nataon'ny fitondrana Rajoelina izay miteraka ary ahina hiteraka voka-dratsy maro eo amin'ny fifandraisan'ny rotota.
noho ny tsy fahazakany fitondrana rajolona ny demokrasia fa ihany koa noho ny tsy fahaiza mitantana tsy mbola voafaritra hatramin'izao ny fanaovan-tsony ilay tetikasa goavana miisa roa mitetina 70 tapitrisa euro izay naembotry ny vondrona eropeana amin'ny fotoana tsy voatondro ny fanatanterahana ny sony tetikasa momba ny biodiversité no voalohany amin'izany ary momba ny fampiofanana arak'asa eto Madagasikara no faharoa. Ity kabary Isabelle Delattre tany Tomasina ny fiafarany herinandro teo ity izay mety ho fandraisam-pitenenana ara-pomba ofisialy farany amin'ny mamaso ivony vondrona eropeana azy ka izao nanehoany tamin'ny alalan'ny fianarana ny teny malagasy izao ny fitiavana ny Madagasikara sy ny vahoaka ao aminy. Iverenantsika ny vaovao ny fifidianana solombavam-bahoaka angatana ny amoana ny solombavam-bahoaka Masy Golamali izay voaroroy ho ambadiky ny fahamaizany Bronseny tao tsy ombe ireo olobe avy any an-toerana izay nanao fanambarana tamin'ity androanty ny solombavam-bahoaka ny tsy ombe izay nosamborina tao an-tranony ny faraiky amby 30 ny volana May lasa teo no fahamaizany Bronseny tany an-toerana io ka eto andriatsilavo. Manoloana ny fitazonana ny solombavam-bahoaka ny Tsiombe Masy Golamali namoaka fanambarana ireo olobe ao an-toerana mitaky ny amoana azy. Ny solombavam-bahoaka izay atao andromaso nanomboka ny voalohany volana Jona rehefa nosamborina tao an-tranony ny raiky amby 30 May lasa teo. Antony ny samborana azy raha ny fanazavana ny mahavoaroroy azy ho tao ambadiky ny raharaha fahamaizan'ny Bronseny ao Tsiombe. Mandaharony na solombavam-bahoaka azy ary mbola tsy nisy ratsy nataony hoy ireto olobe ireto. Zay zany ty raha mampanahelo zahay ray aman-dreny Fondrahosa ray aman-dreny Masy Golamali. Mampanahelo anay ty fitanagna azy tia satria tsy mananonta agnaty roe mandany tondra re ny tondra eto distrika Tsiombe tsy nisy nonta tsy nisy raha nitranga teto Tsiombe. Iva ho natao ty fifidianana fahatelo toy manjary misy raha nitranga teto Tsiombe. Fie tsy mitranga mariny Masy Golamali io fa disa ty bureau de vote nisy nanao kiseresere. Ale mba mangataky zahay afaho ireo ty fitanagna ity ty Masy. Le mba mangataky zahay i aza toko ho natao no raha nididy zahay ray aman-dreny. Misy disa ty fidianagna ity. Fidianagna fahatelo ity. Raha i aza nahoatsy zany nahoatsy ny kantona zany disa mity raha ty izahay ray aman-dreny aza vahoaky district Tsiombe na ina ay aza naho nididy zahay i Masy ty ho napetraky eo aza ho natao PSD satria mbe aperinasa natao PDS satria aperinasa nao sady nisoaty fitondra agnaty roe mandat tsy misy nonte. Zay zany mampanahelo anay le azo ay angatagna aminareo fanjakana. Ratsy evina efa nanao fanambarana mikasika ity tranga ity ny Amnesty International ary nangataka ny amoana avy hatrany tsy misy fepetra ny solombavam-bahoaka Masy Golamali nosamborina tamin'ny fomba tsy ara-drariny tao an-tranony io solombavam-bahoaka amperinasa io ny raiky amby 30 May lasa teo ary polisy sy zandary manodidina ny 50 no nakankeriny azy nentina tany Ambovimbe ary tazomina amin'ny fomba manitsakitsaka ny lalàna araka ny fanambarana nataony Amnesty International hatrany. Raha tsy ivona hatrany ihany koa efa nandefa taratasy ho an'ny Prime Ministre lehibe ny gouvernemanta ny filohan'ny antenimieram-pirenena voarakitra anatin'izany ihany koa fa tsy voahaja ny immunité parlementaire araka ny andinin'ny 770 ao amin'ny lalam-panorenana sy ny andinin'ny 170 ao amin'ny satam-fe ny fampandehanana ny antenimieram-pirenena. Ity solombavam-bahoaka ny Tsiombe ity izay mbola manana fahefana feno sy misitraka ny zo maha-solombavam-bahoaka azy no izy solombavam-bahoaka amperinasa. Andrasana ny mety ho toyiny. Fisamborana solombavam-bahoaka mandritra ny fifidianana zava-nisy tao anatiny ty fifidianana solombavam-bahoaka taona 420 amby 2000 ty izay isany sokajiny rehetra ho isany fifidianana niavaka teto Madagasikara avokoa reny narahantsika reny fa nampiasaina ny fomba sy ny paikady maloto rehetra nampandaniana ny kandidat-panjakana tao amin'ny distrika na tany fotsiny kandidat tsy miankina Rajoely Malala Eljo izay nanao fanambarana ihany koa tamin'ity androany maro biro mpifidianana nahitana fangalaram-bato sy tsy fanaran-dalàna hoy ny fanazavana ity faran'izay nametraka fitoriana teny anivony fitsarana avo momba lalam-pandrenana ho fanafoanana ny vato azo ny kandidat Irmar ao anatin'izay Christian Dimby.
Birao-pifidianana maromaro tao amin'ny distrikana Antany Fotsy no nahitana tranga fangalaram-bady sy fandikan-dalàna hampandaniana ny kandida hampanjakana tany an-toerana hoy ny kandida Rajoely Malala Eljo izay mirotsaka amin'ny alalany tsy miankina ao amin'ity distrika ity nandritra ny valandresaka ho an'ny mpanao gazety androany. Misy elanelan'ny goavana hoy izy ny vokatra voarain'izy ireo tamin'ny fitana antsoratra sy ny voka-pifidianana vonjemaika navoakan'ny Seny Omaly kantony nahatonga azy ireo nametraka fitoriana teny anivon'ny ACC na ny fitsarana avo momba ny lalam-pandrenana ho fanafanana ny vato azon'ity kandida Irmar tamin'ny alalan'ny paikady maloto ity. Mahakasika ny zavatra hitanay tamina birao-pifidianana vitsivitsy tao amin'ny distrikana Tany Fotsy tamina fanovana fitanana tsoratra sy mety ho fampitomboana vato azona kandida iray ary nitondranay fitoriana zany satria mazava sy hitanay tamin'ny alalan'ny vokatra navoakan'ny SRMV sy ny CNI fa misy fahasamihafana ny vokatra nivoaka raha miohatra tamin'ny fitanana tsoratra rehetra teto am-pelatananay ary izany no nitondranay fitoriana. Ny vokatra navoakan'ny Seny Omaly izay nahitanay an'izay tsy fitoviana miohatra amin'ny fitanana tsoratra teo am-pelatananay izay satria raha tokony ho 590 eo ny elanelam-batonay sy ny kandida laharana fahadimy dia niena aty amin'ny 700 zany ka izany nahatonga anay nijery an'ireo tsy fanarahan-dalàna ireo ary nitondra ny fitoriana hanafoanana an'ireo voka-pifidianana izay nasiam-panovana. Tompony andraikitra tanteraka amin'ny mety sy ny korotana eto amin'ny firenena ny ACC raha mbola mikiribiby mamoaka vokatra tsy mifanaraka amin'ny safidim-bahoaka hoy hatrany ity kandida ao amin'ny distrikana Tany Fotsy ity. Misy fanjakana ve eto amin'ity firenena ity ary miandry ny vahoaka any amin'izany distrik zany hoe io ny fitsarana avy momba lalam-pandrenana fa tena ny tsara araka ny tokony izy ary namoaka ny didy araka ny tokony izy ka ny zavatra nataonay dia tsy mitaky afa-tsy ny rariny izay ary tsy mitaky zavatra hafa izay fa ny tena isehony izay vokatra mifanaraka amin'ny safidim-bahoaka izay satria tsisy manirokorotana hoy aho ka Antsoavy no ataonay avy amin'ny kandida laharana fahatelo vao amin'ny distrikana Tany Fotsy amin'ny fitsarana avy momba lalam-pandrenana mba tena ho vokatra sy didy izay tsy azo ivalozana fatatsika tsara fa tsy afaka mpiakatra tsony hoe aiza ka raha sanatria mety tsy fanaraka amin'izay ataoko hoe safidim-bahoaka izay ny zavatra isy tsisy manirokorotana eto ary izay dia tompon'ny filaminana. Tafapetraka teny anivon'ny ACC araka izany ny taratasy fitoriana ity tsy fanaran-dalàna sy osika natao ny kandida hampanjakana atao amin'ny distrikana Tany Fotsy ity. Hatreto aloha efa maro ireo kandida sy vondrona atoko politika no efa naneo izay fitoriana izay teny anivony ity rafi-pitsarana ambony ity. Andrasana araka izany izay mety ho fanapakevitry ny ACC ao aoriany 12 andro amoahana ny vokatra ofisialy. Eny anivon'ny fitsarana avy momba lalam-pandrenana araka izany ny baolina amin'izao fotoana izao mahakasika ny fifidianana sy solombavambahoaka taorian'ny namoahany Seny ny vokatra vonjemaika tsy tokony ho maika amin'ny famoahana ny voka-pifidianana ny rafitra ho ny mpanao politika fa hitsara araka ny tokony ho izy sy araka ny lalàna ireo fitoriana maro izay eo am-pelatanany tsy hiteraka savorovoro ara-politika indray. Henri Florian. Taorian'ny ny famoahany Seny ny voka-pifidianana vonjemaika ny andrin'ny Omaly iny mitodika any amin'ny ACC na ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana indray ny amin'izao fotoana izao. Ny maso ny kandida izay nifanina tamin'izany fifidianana sy mavomboaka izany indrindra fa nivoaka malagasy tsy vaky volo izay nandray anjara feno tamin'ny fifidianana. Raha ny hita tsy manana fahefana ho afaka manao ninonina momba ny fandikan-dalàna sy ny fahitana ny osika ny eo anivon'ny Seny fa ny eo anivon'ny ACC irery ihany no manana fahefana mahakasika ireo disadisa ara-pifidianana. Tokony hametraka ny mahafitsarana azy amin'ny fomba fiasany ny ACC mba hisoroana ny olona mety hitranga ho ireo mpanao politika. Taorianany ny fivoahan'ny vokatra vonjemaika iny dia be da be ny resaka mandeha ary vomaika ary ohatra mitarika ataoko hoe mampisavoritaka ny maro na ireo mpiatrehatra na ny ataoko hoe ireo ataoko hoe mpifidy sy ireo mpomban'ny kandida sy ny atoko tsirairay avy dia zay fa zay moa ny zava-misy amin'izao fa araka ny troy ihany koa izay fanambarana Seny dia any amin'ny ACC mibaolina dia eo zany no ataoko hoe fantaina lehibe mipetraka hoe inona no ataoko hoe fanapakevitra ho raisin'ny ACC manoloana ny fanamariana le mpahay lalàna atao amin'ny Seny mihitsy dia misy ireo tsy fanarahan-dalàna sy zavatra tsy tomombana tsy fanara-dalàna maro ary fitoriana maro dia inona ny zavatra ho raisin'ny ACC ataoko hoe
adidy lehibe mipetraka eo anatsehany ACC reo ary tokony ametray tsara ary zay no mahatonga ny ilazana azy hoe fitsarana avombalalam-panorena ary izy ny dernier rempart tokony tsara amin'ny fahamarinana sy amin'ny nitsiny sy amin'ny tokony ho izy zany ny ACC manomboka izao. Na mafisy ny mpanao politika nanaovana fanadidina atrano fa tsy tokony ho mamaika ny ACC amoaka ny voka-pifidianana ofisialy fa tokony hijery sy andinika ary anadiady ireo fitoriana maro samihafa eo am-pilatanana izy ireo mba hialala amin'ny adiady rehetra makasika ny fitanilany. Ny lalàna moa dia manome 7 ora ireo PHH rehetra tamin'ny fifidianana kandida ametraka betsaka ny fitoriana sy ireo ataoko hoe antontanady sy ataoko hoe porofany amin'ny ACC dia tokony tsy maika mihitsy ny ACC ataoko hoe andinika an'izany satria mampitsara azy izy zany efa teneniko teo fa ny CENI tsy afaka mandray décision tsy afaka manapaka fa ny ACC no mitsara zany hoe manapaka dia tokony tsy maika mihitsy izy fa andinika tsara mba tsy hiverina an'izay le hoe azo raisina fa tsy mitombona fa mba tena ho fitsarana zay le tena hoe tsy mitanila mba metraka ny tany tandalana mba hijery hoe inona ny fahamarinana mba tsy asiany misavorivorina aoka mba tsy maika aoka mba tsy maika mihitsy fa tena hijery amin'ny araka ny lalàna dia andinika amin'ny fahamarinana dia amoaka ny tena valim-pifidianana safidim-bahoaka dia demokrasia marina dia milamina ny tany sy ny firenena. Iankina ny filaminan'ny firenena iray manontolo aorian'ny fifidianana araka izany ity androm-panjakana lehibe ity ka ny ACC no ampilamina ny tsy ny fiainam-pirenena. Ny ACC izay mpitsaraka tokony hijery ny rariny sy ny hitsiny vao miroso amin'ny fandraisana fanapahan-kevitra. Manambahiny ny sampana fampalalamba-bao amin'ity alina ity dia tsy iza fandriamatora Tolo-Janahary Maravo fantatry ny rehetra amin'ny solonanarana hoe dodota len'ny kabinetra ny mpanina teo aloha Ramatoa Kristine Razanamasoa mazava ho azy fa hifantoka betsaka ao anatin'ny fifidianana solombavam-bahoaka tany Ambatofinandrana ny resadresaka ao amin'ity androany ity raha reny ny rahantsika nahita ny vokatra vonjomaika avy amin'ny CENI dodo fa raha iverenantsika amin'ny processus électoral tany Ambatofinandrana zay mbola isany antony atongavanao eto amin'ny plateau Kolo TV amin'izao fotoana izao. Manahoana ny zava-misy marina tany an-toerana raha anaovantsika jeritodika fohy. Misaotra ny namana iva, misaotra antsika ato amin'ny télévision Kolo. Manasanay nanaiky andrainay itony ny famelabela arakevitra eto manoloana an'ity tontolo fifidianana solombavam-bahoaka ty. Tsy miafina amin'ny rehetrarehetra tokoa ny zava-nisy tany Ambatofinandrana nandritra ny fotoana propagande reny. Fa indro tonga tany ny filoham-pirenena miaraka amin'ny délégation BDB, miaraka amin'ny membre ny gouvernement betsaka ao anatin'izany ministre ny décentralisation, ministre ny fahasalamam-bahoaka, ministre ny fambolena, ministre ny fiarovana, BDB zany, tao ny gouverneur amin'ny faritra Moromani, teo ny lehibe ny distrika, sy olo manakaja marobe fonctionnaire d'autorité BDB. Zay fatatsika tsara fa tsy ekeny lalàna izany mandritra ny fotoana amin'ny propagande zany tournée officielle loatra zany manao propagande direct ohatran' zany. Fatatsika koa ary ampahafantarina eo toan'izay mbola tsy mahafantatra fa ny lalàna io loi organique 2018-008 io dia manome alalana manome zony candidat hanao fitoriana misy karazany roa amin'izay mety vokatra ny fifidianana ny processus électoral. Fitoriana voalohany zay tapitra ao malina feim-potoanany dia zo nomeny lalàna anay hitory hangataka fanafoanana. Zay le fitoriana voaloha io. Zay le fitoriana voalohany io. Fangatana fanafoanana voka-pifidianana ny candidat zay nitoanany reo mpanjakanareo indrindra fa nitoana président de la république nandritra zay zavatra zay. Zay zany fanafoanana voka-pifidianana azony candidat Hermara zany. Dia zo faharoa nomeny lalàna anay dia misokatra androany fanaovana contestation fanakianana ny voka-pifidianana zay misy tany amin'ireny pro-pifidianana reny. Ka ny zavatra natao nay omaly sy androany zany dia fangatana amin'ny ACC hoe fanafoanana zonay io nomeny lalàna anay io fa hifananao an'io fa tsy lazana andray zay fa hoe mpanakorotana fa exercice na droit ny atao eto zonay io satria tena nisy le zavatra ary nanaprofo an'izany. Manana profo an'izay nareo ary manana profo amin'izany zahay nametraka fitoriana zay afaka omaly. Azonao napetraka na fitoriana afaka omaly ariva any ny profo rehetrarehetra. Ary hita nandeha tamin'ny manjery national nge zany nandeha tamin'ny RNM zany nandeha tamin'ny TVM zany. Président le miteny hoe anniversaire comme le 30 mai.
raha tena tia marinareo ry vahoaka nambady finandrana io ny cadeau d'anniversaire tsara indrindra angatahako aminareo teniny zany le nanao hoe raha tsy fidinareo ny candidat Irmar vita ny divorce amitsika ry ambady finandrana vita ny divorce atsika raha tianareo vita ny lalana RN 35 fidinareo ny candidat Irmar fa tsy afaka RS amin'ny candidat mpanohitra zany ange teniny zany hoe akoatran'le resaka tsy fanajana ny neutralité en administration zany nisy endrika ataoko hoe raha matahora sy atsindry natao tamin'ny vahoaka nambady finandrana ihany ve nataony délégation moa zany zay nitarihan'ny filohan'ny pirenena tany an-toerany zao averinako tsara mihitsy be dehibe ny zavatra tsy haikeny lalàna atao mandritra ny fifidianana ny article 55 ny code électoral dia milaza fa tsy tokony hiditra amina raharana ny toko ny membre ny exécutif ny lehibe ny exécutif indrindrandrindra kanefa ny inona zavatra misy t-shirt ny akanjon'ny président de république daholo nanaovana tamin'ny propagande misy hatramin'ireny le akanjo araba renina reny reny angeny natao tany ny anaran'ny candidat moa dia lazana mihitsy hoe candidat Irmar candidat miaraka amin'ny Andry Rajoelina candidat mpanjakana zany angeny nataon'ireny olona reny raha izay ny article 60 dia miteny hoe tsy azo atao ny fonctionnaire tsy azo atao zany fonctionnaire d'autorité zany manao propagande fa migarder ny neutralité ny article 61 dia milaza hoe tsy azo atao ny olo-mpanjakana fonctionnaire d'autorité ny mizarazara zavatra fa nisy tany ambady finandrana daholo zany nisy zany tany angeny zarana karatany zarana jiro fa zavatra efa le 28 sy le 29 fo mialohan'ny fifidianana le hoe pause iny mbola mizara jiro foana angery zareo e silence électoral mbola mizara jiro repoko re pirenena zany vitanay sara zany vitan'ny vidéo zany efa nilefany amin'ny SCC daholo andriamatoa ratolo janary maravo firifiry tamin'ireo candidat manerana ny distrika maro moa no nilazany tsy nisy iny zay ataontsika hoe fitsabany fitondram-panjakana sy ny solotena-panjakana eny fotony tao anatiny zay hoe fanohanana ny candidat avy amin'ny Irmar zay fa hitantsika ny vokatra dia avy any anivony CENI tsy nisy fiovana na teo aza nataontsika hoe fitakina ny anaovana ny fampitahana ny PVS ny maro hafa tamin'ny resaka hoe manœuvre sy mikimaka teo ny dénonciation samihafa amin'ny resaka hoe raha matahora sy ny zay nambaranao zay tsy nisy fiovana fa manahoana zany maninona ho amin'ny androany ve mbola azo heverina zany ny ataoko hoe hiverena ny mety fanapahan-kevitra raisy ny fitsarana hiverenako kely io vatapatra le teo ny article 62 dia miteny ao anatin'ny code électoral io tsy azo atao ny mizarazara zavatra ny article 63 dia milaza hoe ny fampiasana ny fahefam-panjakana fitaovam-panjakana ny volam-panjakana amina propagande électoral dia mety hiteraka fandravana voka-pifidianana azon'le candidat mpanjakana zany lazany lalàna fa tsy miforononay zay zany ny andrasanareo amin'ny fitsarana avy momba lalam-pandrena eto zay zany zavatra ozy ianao hoe faramoaka voka-pifidianana CENI to tsy dia niova loatra CENI tsy manana fahefana ilaza voka-pifidianana fa nanangona ny dossier CENI dia nanao procès verbal dia nalefany any amin'ny SCC azonao lazainy lalàna ilazana voka-pifidianana dia ny SCC zay ny mahatonga ty lazany nivonja maika tsy manan-keraka zavatra lazainy CENI io fa ny SCC no anderanao an'io ho hitatsika eo fa matetika loatra le fandika an-dalàna atao fitondram-panjakana matetika loatra ohatra rehefa tsisy olona tsony zany efa raha toka raha tsy arak'izay andrasanareo zay ny fanapahana sy ny didy ho raisy sy ny fitsarana avy momba lalam-pandrena ny eo anatrehan'izay manahoana ny toy nyty resaka raharaha fividianana tany ambady finandrana ity zao no izy tsy tany ambady finandrana reraka eny nalen'ny président de république nanaovany an'io fa district roa amin'ny telopolo ny andehanany ary efa natsangana ny vondrona politika firaisakina zao nanatsangana n'le comité miarina safidy vahoaka miarina safidy VMS azonao ka io resaka ambady finandrana ny resana eto ary zay ny tena matsikaiky anaty iva ny fanjakana indray no milaza hoe misy tady anakorotana iza moa ny nanakorotana voalohany iza ny nandika lalàna voalohany tsy ry zareo raha tsy nanao propagande niaraka amin'ny président de république ny madame chef district sy ny gouverneur tany faritra Morimania tsy misavorovorotrana zany any Morimania am'izao fotoana zao dia ny district ny ambady finandrana indray manao victime izy indray ny miantso gendarme
oetla diskorotana ratsy nanao an'io nefa izy tsy nisy zany zavatra zany azonao ho hitatsika eo moa zay zavatra ataony vahoaka azonao fa ny fanjakana hoa de efa matetika loatra zavatra ataona tsy fanjaka an-dalàna io efa lazana be zao président manamary tena fa izy tsy nandika lalàna fa zay olonanao hoe par décret no iaran'io adininy de hoe ny exécutif atsika eo a bicéphale président de république lehibe ny exécutif de premier ministre reo olona roa reo manana ny détenteur leo prérogative de puissance publique ny fahefana rehetrarehetra ny fanjakana de reo ny tompony de reo ny mameme azy andreo mpiasa fanjakana rehetrarehetra reo io prérogative de puissance publique io ndreny no rarany lalàna sakanany lana tsy azo ampiasana mandritra ny propagande fa tsy hoe mafilopirenena azy a fa fampiasana n'io fahefam-panjakana io ary zay ny zavatra atao zay ny zavatra natao anao inona raha hoa ianareo raha toka tsy mifanaraka ny atontinareo ny fanapahana sy ny didy izay ho avoaka ny fitsarana avy momba lalam-pandrena sa inona ny antso ataonao zany raha toka tsy arak'izay eritreretin'izay ny zava-misy ianao mako milaza direct hoe anao inona ianareo io tsy zahay a tsy zay mpanona ny razanamaso kristine fa ny vahoaka ny ambaty finandrana ny vahoaka malagasy concerné tao anatin'ireo 32 district ireo ny tompony mamaly an'izay teny zay tsy zahay komity mpanona ny razanamaso kristine ny fatrarana zany resaka za za ngia ny efandrina avy any efandrina tany any mifidy fa za mpanohana ary za eto miteny hoe mino ve anareo ary averinako aminandreo teny mino ve anareo fa hipetrapotsy vahoaka malagasy manolona ny fandikan-dalàna rehetrarehetra io efa maro ny fandikan-dalàna fanesesy hatramin'ny présidentielle maro ny fandikan-dalàna fanesesy de angina foana ve zany ty gasy ty de ho hitatsika eo moa fa efa natsangana ho any komity miaro ny safidy vahoaka na le hoe VSM vahoaka miaro ny safidy VMS ka ho hitatsika eo fa ny antso ataonay zany zao de miantso an'ireo candidat rehetrarehetra victime manio fandikan-dalàna natao fitondram-panjakana nandritra ny propagande io reo 32 district concerné reo fa teto ny alamanga mango teto Tananarivo a reny vohitra tsy de nisy an'io loatra fa nisy zao tany Atsirabe 2 nisy tany Mandoto nisy tany Betafo azonao de miantso an'ireo candidat malheureux reo zahay a manomboka rapitso ifanantona isika fa zonay nge zany zonay zany lalàna manome lalana anay hoe azaikena io torio de miantso an'ireo olona reo tsika hoe ary isorina be de be le société civile safidy zay nametraka fitoriana manolona an'io fietsika ny président de la république io tsy zahay rery zany ny réagir manolona an'io fa ny société civile safidy koa nametraka fitoriana mangataka ny anafoanana an'ireo voaka-pividianana azy an'ireo candidat hermara reo tamin'ireo 32 district reo ka eto zany zahay de miantso ny candidat rehetrarehetra miantso ny zanaka apelezana amin'ireo district reo andao tsika ifanatona fa zotsika io a ny ekeny lalàna tsika nahoana io tsisy fandikan-dalàna na kely akory azy fa de hitatsika eo zay tony fa aza manao mamy miantso polisy ianareo manondrana ndray ianareo mandika lalàna ndray ny mieritreritra zay mpanakorotana non ary miantso ny gendarme sy ny fitsarana ataovy ny famitorana tena nisy ve raha ilainareo alefatsika eto amin'ny télévision daholo zavatra nataon'ny président de la république tany ambaty finandrana de meteza anareo fa vonona zay tondra azy eto meteza anareo fa vonona zay ndefa zetrarehetra vonona anao an'izany zany zahay ka miantso any zanaka apelezana am'ireny district concerné reny miantso an'ireo candidat malheureux reo andao tsika ifanantona fa tsy possible tsy azo ekendra zao zavatra zao itoy isanandro nefa tsika milaza tandalàna tolo-janahary marafy tao anatin'izay fanazavana misimisy kokoa mahakasika ny vizotry ny fividianana solombavam-bahoaka tany ambato finandrahan'izay ho hitatsika ny fivoaran'izay moa zany ao anatin'izay fa zay ihany koa no entsika amin'ny sedy vetivety ao anaty doka fohy mbola maro ny fanadihadiana tsy vaovao misongadina mbola hoentina aminao rehefa avy eo aza misaraka aminay ary Avec maintenant plus de data, profite de nettement 25 000 et c'est 4,5 gigaoctets d'internet. Et c'est toujours à 25 000 arrière. Tape vite le dièse 322 étoile 8 dièse.
Batimax se rapproche encore plus de vous. Bienvenue dans votre nouveau magasin Batimax Tarlalan, ex-Safina. Carrelage, luminaire, électricité, sanitaire et des milliers d'autres articles. Batimax, la qualité au meilleur prix. Manatitra ny arabatra ny tombo kilasy tongovavy tonga soa indray atao anatin'ny tapany faharoa amin'ny fampalalam-bavao amin'ity alina ity isantarantsika izay ho tanterahana eto Madagasikara ny andiany voalohany amin'ny festival tsika jiaby ary ho tohizana ny Eropa ihany koa ny hetsika. Ho ny mpikarakara androany teny anosy ny festival tsika jiaby izay natao ampiraisana ny mpanakanto sy ny mpiangaly mozika malagasy ary ampahafantarana bebe kokoa izany eo amin'ny sehatra iraisan'ny pirenena. Onona saina. Taoriny fahombiazana azony mpikarakara ny festival tsika jiaby andiany voalohany tany Frantsa ho tanterahana eto Madagasikara ihany koa ity hetsika ity ho ny mpikarakara. Mpanakanto malagasy manan-talenta amin'ny mozika manodidina ny 30 isa no andray anjara amin'izany. Mety misy vazaha mbola tsy naino hiran'ny artista gasy fa zay mihitsy zany amin'ny alalan'ny festival sy ny plateforme misy ohatran'ny mozika zao zany no afahan'ireo vazaha reo mieno ny gadokiratsika malagasy sy ny makafy zany hoe na amin'ny teny gasy ara le hira dia tiany le gadona tiany le gadona tsapiky tiany le gadona jazz gasy na tiany le zavatra gasigasy zany tiany le zavatra gasy ao anatiny le zavatra misy le gasikasina angamana zany no itenenako an'izy hoe gasikasina zay le gasikasy zay mihitsy no hitiavan'ny vazahantsika. Artiste 30 no nandray anjara tamin'ny 2024 zay tena nafinaritra tokoa no nijery an'zareo satria sady fampiraisana le izy zany entre artiste malagasy zany hoe tena niray le malagasy tany ivelany tamin'ny alalan'le festival dia inonay fa itoy atrano ohatran'izay foana zany le fifankatiavantsika sy le fifandraisantsika hoe réuni anatina hira sy ny festival sy any zany misy catégorie zany le izy misy hoe artiste efa malaza misy ny artiste mbola tontonony misy ihany koa ny révélation zay tsy fantatsika misy ohatran'ny rehetrarehetra hoe misy andreo le génération avy aty ambany zany mila tosika ny eo ampovoany mila tosika daholo ny efa eo afaka mame conseil ihany koa. Fampiraisana ny mpanakanto malagasy fampahafantarana izany amin'ny sehatra iraisam-pirenena isan'ny antom-pisily ny festival tsika jiaby. Le rythme fotsiny sy le mozika miainy zany dia makafy izy ary be tabe mihitsy ny vazana kafy tao amin'ny festival atao hoe tena mahafinaritra ny hira malagasy ary tsika malagasy zay foana naveriko hoe mila asongatsika ary mila omentsika valeur ny gadokiratsika sy ny kolotsaina sy ny gadokiratsika malagasy. Raha ampahatsahivana kely ny mozika dia application de streaming ohatra ny rehefa fantatritsika Deezer, Spotify sy ny sisa reny tsy mena amita izy io manasa antsika rehetra ijery anandrana afaka télécharger au Play Store misy mbola version bêta izy zao afaka télécharger antsika ao afahantsika rehetra mijery hoe tsy mena amita amin'ny anivelany tokoa ve zany zavatra nataon'ny malagasy ny mozika dia application namboarin'ny malagasy entina ampiroboroboana ny zavakanto malagasy ny mpanakanto malagasy. Manome fotoana ny malagasy araka izany mpikarakara ny festival tsika jiaby ary tsy ho diso anjara ihany koa ireo anivelany ho tanterahana any Paris renivohitra Frantsa ny andiany faharoa amin'ny festival tsika jiaby amin'ny fetiny Pentecoste 2024 izay anasany ireo diaspora malagasy. Mahafinaritra ny mahita an'izany rehefa ny hetsika ara-kolotsaina no miondrana makany velany fa tsy ny are-pirenena raha ny zava-misy amin'izao fotoana izao. Ahina mpitombo ny atranga fanondranana antsokosoky ny are-pirenena ny fametrahany fitondram-panjakana ny kompania pitaterina nabakabaka Emirates ho ny fanio-kevitry ny mpamakafaka fiainam-pirenena tamin'ity androan'ity. Marefo ny fitsirian'ireo sidina miala eto an-toerana ka mety anomevahany ireo mpanao tantely. Afadrakotra ny are-pirenena ny fisian'ny sidina mampitohy any Dubai sy Madagasikara raha ny fanazavana trany Christian Dimby. Anamafy ny ayain'ireo mpanara-baovao ny mety itombony tranga fanondranana antsokosoky ny are-pirenena miala eto Madagasikara miondrana makany velany raha ny fametrahany fitondram-panjakana ny kompania pitaterana anabakabaka Emirates
izay mampitoy any Dubai, Seychelles ary Madagasikara hoy ny farin-kevitry ny mpamakafaka fiainam-pirenena androany. Mila mametraka rafitra mazava iarovana ny sistany ny fanjakana malagasy fa ihany koa mametraka fiara-masamantanjaka amin'ny fanjakana arabo indrindra eo amin'izay fanaraha-maso ny fanondranana ny harem-pirenena izay. Raha malala foana moa zava-misy hitantsika ireny ny fanondranana nisy tany Dubai tokoa ny resaka volamena, nisy tany Seychelles, nisy tany Maurice, hitantsika ireny ny fanondranana ino moa teo ny zava-manan'aina biby tany Thaïlande sy ny rehetrarehetra. Io zavatra io moa raha malala fa io le tsy fananatsika an'le rafitra tena mipetraka hoe miaro ny sistany kanefa nytadidio tsara fa ao anaty Madagasikara dia nosy ary rehefa nosy ianao tsy maintsy mila mifanerasera manolona, zany hoe ny fisiny ny fisokafana ohatran'ireny tena ilaina, efa hatry ny elo ireny ny tokony isy ka araka ny teneniko teo hoe any ahy tokoa tsy havanana fa naizana zany tadidio tsara fa ao anatin'le mondialisation tsika amin'izao fotoana izao hitanareo angambany fa nisy ny zavatra io hoe tonga any izy dia tsy manaiky ny fanjakana ka izay tsy maintsy apetrakantsika amin'ny fifampatokisana le fifampatokisana eo amin'ny fiaraha-miasan'le firenena satria zareo ny eto amintsika mety gaboraraka fa rehefa tonga any le izy mety tsy anaiky ry zareo. Nanamafy ankilany tale jeneraly ny fiadidinan'ny repoblika tamin'ny fitondrana Didier Ratsiraka fa tsy manao ny asany araka ny tokony ho izy ny eo anivony ny fahaditsiranana hany ka lasa miondrana antsokosoka ny ivelany hatrany ny harem-pirenena malagasy. Ny asika eto Antananarivo misy source anankiroa le izy, misy ny voie privée angambany ohatran'ny 73 kilo d'or teo iny na ny volamena lasa tany Comore reny zany matetika circuit privé ny voany sokosoko eto reny zany ny douanier sy ny police des frontières nitokotranao ny asany sy ny sécurité aéroportaire ka sy manao ny asany reny dia sy mahagaga raha misy an'ireny. Sika zany ate hiady amin'ireny dia ny police sy ny frontière sy ny douanier no tokotry hofanana bebe kokoa hanao an'izay zavatra zay. Taiviny ny fahatelo ny volana septambra ho avy izao no anomboka isihatra eto Madagasikara ny kompania petaterana anabakabaka Emirates sidina izay mazaka mpandeha hatrany amin'ny enimpolo sy telonjato isa. Ankilany nefa ahitana tranga fanondranana harem-pirenena atsokotsoko hatrany efa saika ho isan-kerinandro eto amin'ny firenena. Andrasana araka izany izay mety ho fiova-mipetsika ireo tompona andraikitra voakasika. Andrasana ihany koa izay fepetra entitra iarovana ny harem-pirenena manoloana ity sidina mampitohy any Dubai sy Madagasikara ity. Eo anatrihany zava-misy eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao tsy tokony andanina amin'iza na amin'iza fa hijoro hiaro ny vahoaka sy ny hafananany amin'ny matandroka ary ny vozona azy ny foloalindahy. Raha tany demokratika mariny Madagasikara hoy ny sekretera jeneraly ny Antoko Monima Tody Arvely Pierre raha nanio ny heviny tamin'ity androany ity. Ny foloalindahy izay lasa ataony fitondrana fitaovana moretana ny vahoaka anakanana azy ireo tsy hanio ny heviny manoloana ny tsirariny eto amin'ny firenena. Daniela Minoarso. Raha tokony hijoro amin'ny matandroka aro ny vozina azy, lasa manaiky ataony fitondrana ankehitriny fitaovana hoerim-pamoretana ny vahoaka ny foloalindahy, anakanana ireo rehetra mijoro manohitra ny tsirariny eto amin'ny firenena. Porofo manamarina fa tsy misy ny demokrasia eto Madagasikara. Ny foloalindahy izay tokony hijoro hiaro ny vahoaka sy ny fananana hatrany, indrindra manoloana izao fanodikodinana ny safidiny izao, hoy ny sekretera jeneraly ny Antoko Monima. Iran'izao tontolo izao jerentsika ty fampasevana fotsiny tany Gabon. Fatany miariara zao fanangala-bato fitondrana. Dia nataony tsy namorotra ny vahoaka ny miaramila, tsy ny vahoaka fa ny alileny ny fifidiana. Izy no alileny fifidiana satria miariary mivandravandra fa nangala-bato le olona teo amin'ny fahefana. Zay mitanga tany Gabon. Fa eto indray ianao tsy menimena eraky ny fivondronana, eraky ny district zany fa nisy fiazana aleo ataontsika hoe fanodikodinana ny safidim-bahoaka. Maninona indray raha ny vahoaka indray no iantefany ny fahatezeran'ny tany filamina. Ankoatra izay, tokony hijoro mpandamina ny firenena ihany koa fa tsy voamaika manome ny tsirariny eto amin'ny firenena ny foloalindahy ho hiatrany ny fanehoan-kevitra. Raha hoan'ny tanindrazana no hijoroany ny foloalindahy raha sanatrika misy ny korotana
tokony andray andraikitra zareo tsy haiko ny andraikitra tokony ho raisina fa amin'ny tany rasanatsika mikorontana tokony mijoro ho mpandamina amin'izay izy hoe mbola mahavita azy ve le fanjakana ka ho ajaina sa manangana fomba fitondrana hafa atonga ny firenena ilamina fa zava-misy moako zao dia le fanjakana mihitsy manao razia na fandrobana faobe anterisetra ary tsy misy tahotra tsy misy henatra ny safidim-bahoaka raha ny endriky ny zava-misy amin'izao fotoana lasa fanjakana jolam-boto na eta voio no misy eto amin'ny firenena hoy izy ireo maneho izany ny fampiasana ireo mpitandro filaminana eny fana amin'ireo vahoaka mitaky ny zony azy taka tamin'ilay fitokonana noho ny fahatapahan-drano teny Anjanahary izay nampitaraina ireo mponina. Lehilahy miisa roa mitony tena ho mpitandro ny filaminana no mitondra basy ary makavola amin'ireo mponina eny amin'ny fokontany akadimbahoaka andrefana amin'izao fotoana izao. Lasibatra izy ireo ny ray aman-dreny mananjanaka laza iangalany volatra amin'ny eniny Etsariary. Samborin'izy ireo izay tanora ambara fa mifoka zava-mahadomelona karahonana ho gadraina raha tsy mandony vola takiny izy ireo anatin'izay. Isam-bolana no mivezivezy eny an-toerany reto roalahy reto izay tsy manao fanamina ka nairany ireo mponina ny tompon'andraikitra mahakasika ny fijerena marina mahakasika ity rara ity avy ity nokolo. Efa mambolana maro izao ireo mponina tetsy amin'ny fokotany akadibahoaka andrefana amin'ny fahasankaraniny no ampyororony roalahy izay mitony tena ho mpitandro ny filaminana. Miaodiaody eny an-toerana izy ireo izay tsy manao fanamina fa mitondra basy entina ilazana fa mpitandro ny filaminana eo anivon'ny polisy pirenena. Isam-bolana izy ireo no mivezivezy eny an-toerana makavola amin'ireo ray aman-dreny misy saringotra amin'ny resaka zava-mahadomelona ny zanan'lahy. Satria indray mandeha izy raha nitondraka izy dia natononay dia hoe izay mpitandro ny filaminana manadio an'ity tanànanareo ity sady namoaka basy izy zany na tiany anamarina ny tenany hoe polisy izy. Dia matetika izany zareo miverimberina raha misy ankizy mitangorona fotsiny tangorona fotsiny ilay ankizy tsy azo miprofo hoe mifoka rongony ve ireo ankizy ireo na manao ino ireo dia mitondra roalahy izy amin'ireo ankizy ireo. Dia jereny ny trano midiran'ilay ankizy, jereny mihitsy ny trano misy an'ilay ankizy dia iverimberena matetika ndray mandren'ireo ankizy ireo angalany vola. Dia ndray mandeha moa efa dia rehefa anontaniana zareo hoe aleo izay hiakatra any amin'ny komisaria any amin'ny brose misy anareo any manao ny arrangement sy fandoavam-bola dia tsy mety izy, tsy mety mihitsy izy fa aty an-trano ihany izy no mila maka an'ilay vola. Dia zavatra tena mampalahelo anay matetika mihitsy ny zareo, matetika izy miverina mandeha izy ray volana dia milamindamina indray afaka ray volana izy dia miverina indray izy maka ankizy ary maria anay fa ireo ankizy nay ety ireo lazaina fa mifoka rongony nefa na mitangorongorona fotsiny ary ny ankizy dia tonga dia hoentiny dia itadiava motifa hoe zao no nataon'ilay zanakareo fa tsy maintsy mandoa an'izao nareo. Vola efatretsatra amin'ny eniny Etsariary no alain'izy ireo amin'ny olona eny an-tanàna no nitahotra amin'ny fanagadrana ny zanaka milefitra avokoa ny rehetra ary mitady ny vola takiny. Efa 10 mahery teo no tratran'izany teny an-toerana raha ny fanazavana hatrany. Raha maso akaiky ireo ankizy ireo izay rahonany avy hatrany iray aman-dreny mandritra ny fisamborana izay ataony. Dia ndray mandeha rehefa nahitana basy izy dia lasa nalefa izy fa tena polisy kanjo après 5 minutes ohatra ny tonga saina tampoka izay dia niantso mpitandro ny filaminana hoe élément anareo ireo olon'ireo fa tonga ety aminay foana maka izy. Dia ny teniny tany amin'ny lehibe fa hoe tsy naniraka élément teny izay fa mba enjeo zareo hoanontaniana. Dia rehefa nenjeny izy dia mbola tratranay izy dia namenay azy ny telefona hoe iresaka aminareo ny lehibe anareo. Vao naheno an'izay nefa izy dia nirifatra nandositra. Dia avy eo nidina tety ny tany zany hoe nidina tety hanenjika azy tsy hita tsony izy. Teo zany nanamarinay hoe tsy polisy izy satria nitsoaka izy vao niteny hoe iresaka aminareo ny lehibe anareo satria izy niteny hoe izay élément andry zareo ary na élément andry zareo ary. Iray amin'ireo nijoro vavolombelona lasibatra noho ny fanerena fandoavam-bola izay nataon'ireto roalahy ireto ity vehivavy manaraka ity. Miditra ny trano avy hatrany izy ireo ary mampiororo ny fianakaviana raha toa ka tsy manome ny vola.
tamin'ny triangana azo anty fianakaviana iray nalaina izy ireo lavatra ny findaissainka iantsona ny mpitandro ny filaminana raha ny fanazavana hatrany tonga teo ry zareo dia zareo nefa milaza polisy dia teneny ry zareo dia ny tena fototra le izy olona zay ny zareo efa mangalatra dadanay hoe misy kofehy zany ny hoe angalarina dia nefa ry zareo tena mitazona basy dia nefa za vao miantso olona dia arahandry zareo foana dia nsotomo ny telefona taty amiko satria tsy natoky andry zareo dia nalaiko sary ry zareo dia saiko hoe hoentiko any amin'ny polisy ry zareo antaniko hoe tena polisy marina ve reto olona miditra atao aminay reto sa olona isoloako fotsiny teneninay izy nefa hoe andao eto any amin'ny salle de polisy misy anareo zay hoa dia manaraka dadanay tsisy polisy zany ozy izy fa tsisy polisy zany ozy izy fa manaraka anay fotsiny ianao fa nikatikata raha miandry anao atsy ivelany atsy aveo moa zany tsoka satria natahotra andry zareo nefa dia nefa izy mamorsy anay tady vola foana zay foana zavatra ataony dia niteny hoe namandadanay kosa angeo aho omaly efa nangalanao vola aveo aho dia mbola angalanao dia aveo moa za moa niteny anazy hoe fa ahoana ho fa nivadiny zoko ngeo ateraka nididy androany izy hoa tsy haiko na maty na velona dia avy izy niteny anazy za izy tsy miraharaha zay problème anareo fa apetrao ny telefôna anao iny koa izy dia fa ahoana ho any hoentinareo andolo ny telefôna anay fa zay nga ho nangalatra taminao sa namaky trano ako zay ho any hofaty-patoranao amin'izany za izy tsy miraharaha an'izany fa tsy ho ilay zokinao natsoinao te dia nga ho zokinay koa zany hidinao miaraka aminay ihany dia ianao izy monsieur Besainy ianao sy nihetsy amin'ny fokotany akady vahoaka-andrefana ihany misandrahaka amin'ny fokotany maro ireo endrika fananarota-pahefana tahaka izao rany nambaran'ireo mponina hatrany mikekeka manoloana ny fahazahan-dratsin'izy ireo lahiry io araka izany ny mponina etsy amin'ny fokotany akady-bahoaka-andrefana izay anaovana izy ireo antsoava amin'ny tompona andraikitra isan'ambaratonga ny ankehitriny fanohizantsika ny fampalalam-bavao amin'ity ala ity saika ho isan'andro ny fanafihana taondalo ao amin'ny commune Tanandava district amin'ny Beroro amin'izao fotoan'izao ka mampitaraina ireo mponina ny antoerana izay tsy mamony eny maratra sy mitondra takaitra no ireo fanafihana taony ny adalo ireo ka eto andriatsilafo ampolon'ireo dahalo tonga manafika sy mandrava omby ao amin'ny commune Tanandava district ny Beroro faritra tsy mondrefana amin'izao fotoana be noho ny vitsy ireo mpitandro filaminana sy mpanaradia ka tsy afa manoatra hoy ny mponina ao an-toerana ny taraina ny alatsinainy lasa teo mpanaradia iray no maty ny dahalo ary nisy ihany koa ny naratra rehefa nanaradia ireo omby misa 7 lasa ny dahalo tiany findray le tompon'omby dia tonga dia tena marina zany amonan'le tompon'omby misy ny tena tanjona andreo zay ny tena tandron'le dahalo zany amonan'le tompon'omby mihitsy dia rehefa nitinifindray le tompon'omby zany dia vao koa le mpiarak'andro anankiray atao sona tao zay vao tifsy dia rehefa tatao sakalalma zany zareo dia le tompon'omby sy dia nanahino loatra fa le bany mpiarak'andro ny tena vao mafy satria sy maintsy nitapana tonga sy mitany fa sy tafavoaka misy dia vao tery nitapana tonga sy nilery dia afako maly amin'izay ino mandroany larobia lasinainy maraina tokony tamin'ny 7 teo amin'izay mbola niverenan'le dalo indray le omby dia omby 7 amin'izay ny lasany agny zao hatram'izao mbola sy tafaverina dia rehefa nanaradiany ma ny fokon'olo satria tratry ny be ny visika le fokon'olo fa le dalo efa nanampisa eo amin'ny 30 lahy eo koa zany le dalo dia rehefa nifankatratry ireo akaiky nary Andranomanisy ary faritanin'ny Kazoaby Andranomanisy district'ny Kazoaby akaikaiky ny tandrano dia nifampidifitra efa nahazo kizy aloha zany le dalo dia le mpanara-madima taty sy napatitra fa tonga dia dalo nahazo kizy aloha tonga dia nitifitra dia ny maty ray zany ny mpanaradia amin'izao tratry ny be novisy zany le mpanaradia dia satria mpanaradia eo amin'ny 10 eo avao zany no raha tao mpitandro filaminana mbola taraiky taona fara tagny dia mbola sy nisy mpitandro filaminana niaraka tamindreo saika ho isan'andro ny fanafihana miteraka faratrana sy famoizana ain'olona io ao amin'ny commune Tanandava district ny Beroro hoy ny avany maty ho anay fianakaviana manana n'le maty sy le fianakavian'ny tompon'omby zany dia tena miangavy ny mpitondra fanjakana mba hijery akaiky an'io tsy fandrem-pahalemana amin'ny district ny Beroro io surtout amin'ny commune Tanandava sy ndraiky manokana eto satria efa isan'andro misy commune Tanandava ahitana halatro sy von'olo foana dia mba jereo akaiky re tompo ry mpitondra fanjakana fa tena mijaly zay vahoaka aty tena mijaly misy zay zao dia efa nareo no mba
tavan-dranay hijerakaiky anay manoloana ny zavatra efa tena mirongatra zay sy izy misy le resaka tena tsy fandriam-pahalemana tika tena mangavy rery mpitondra fanjakana fa jereo akaiky. Atreto mampanontany tena ny mponina ny fomba fiasan'ny mpitondra fanjakana amin'ny fanatanterahana ireo politika napetraka iadina amin'ny tsy fandriam-pahalemana eto amintsika. Mampametra-panontaniana ny maro ihany koa ny fitangorona ny mpitandro filaminana eto an-drenivohitra raha toka zara raha misy 4 na 9 isaky ny commune any amin'ny tontolo ambanivohitra. Mazovana ny fampiasana zaza tsy ampitaona amin'izao fotoana izao tafiditra amin'ny sehatry ny asa ny 7 isanjato ndreo zaza manodidina ny 5 hatramin'ny 7 taona amin'izao fotoana izao raha ny taremarika navoaka ny banky iraisam-pirenena ny taona 2022 anton'izany ny fahantrana lalina misy eto amin'ny firenena ankehitriny. Saika ankizy iray amin'ny 2 izany hoe manodidina ny 2 tapitrisa eo ireo ankizy 5 hatramin'ny 17 taona misehatra sahady amin'ny tontolon'ny asa eto Madagasikara raha ny taremarika navoaka ny banky iraisam-pirenena ny taona 2022. Zazalahy avokoa ny mihoatra ny 50 isanjato izany hoe betsaka kokoa ny zazalahy raha mitaha amin'ny zazavavy. Raha ny tatitra atrany avy any ambanivohitra avokoa ny 130 isanjaton'izy ireo anton'izany ny fahantrana lalina ary mbola miaina amin'ny tedi-bola latsaky ny 907 ariary na $5 isanandro ny 180 ny vahoaka malagasy. Raha ny tatitra navoaka ny banky iraisam-pirenena atrany nanamafy ihany koa ny observatoire de la jeunesse fa io fahantrana io no antony voalohany mampirongatra ny fampiasana ankizy tsy ampitaona amin'ny sehatra maro. Be deaibe ny olana atrehan'ny fianakaviana satria moa rehefa miresaka ny hoe ankizy dia amin'ny fianakaviana zay amin'ny ankapobeny. Rehefa tsy ampy ny fidiram-bola indrindrandrindra fa an'ireo izay any ambanivohitra indrindrandrindra dia manjary voatery mandray anjara ny ankizy zany amin'ny fikarakarana rehetrarehetra raha misy zavatra hoe azo ampidiram-bola dia mampiditra izy. Dia hitantsika raha hoe misy fotoana alefa miasa le zaza dia matetika lasa zay mampatonga le hoe tsy ampitaona dia lasa miasa any andrenivohitra matetika manao an'le lazaintsika mpiasa trano zany. Vokatra ny tsy fahampiana sy ny olana ara-toe-karaina satria ny vola miditra efa tsy ampy ny ampianarana ny ankizy koa mbola manahirana dia manjary mivenjivenjy zany ny ankizy dia alony kokoa mahita an'izay zavatra zay. Manana andraikitra lehibe amin'ny fiadiana ny fampiasana ny ankizy tsy ampitaona ny fiarahamonina raha ny fanazavana atrany. Mila atao laharam-pahamena ny fanatsarana ny fidiram-bola ny isam-baravarana. Ny fiarahamonina tokony mieritreritra hoe ahoana no anatsarana ny fiarin'ny ny olona, ahoana no anatsarana ny fivelomana ny fidiram-bolan'ny olona ny toe-karena amin'ny ankapobeny. Dia raha ohatra ka metsara zay dia dikan'izany zany politika ekonomika fitsinjarana ny arena mba hipaka kokoa ny amin'ny indrindrandrindra fa 20 isanjato na 10 isanjato zay lazainy hoe mahantra dia mety ho ezaka lehibe zay akoatran'izay fifanabeazana isan-tsokajana zay tsy maintsy atao nefa ho lavitra ihany zay raha vao tsy le ara-toe-karena aloha no voezaka mialoha zany. Ankilany marefy ny paikadym-panjakana sy ny fampiarana ny lalàna mahakasika izany eto Madagasikara raha ny zava-misy tsikaritra hatramin'izao tokony ho amafisina sy ho atsaraina izany ahitana vokatra bebe kokoa indrindra amin'izao fankalazana ny andro maneran-tany iadina amin'ny fampiasana zaza tsy ampitaona izao. Fa isan'ny manao hetsika ho fampafantarana ny ankizy ny azony ny tokony sy ny tsy tokony ho ataony eo anivo ny fitsarana ambaratonga voalohany ao Mahajanga mandritra ity volana jona izay natokana ho ray volany ankizy ity amin'izao fotoana izao. Resana manokana anatin'izany ny resaka fanolanana ny tranga maro manoloana ny tranga maro amin'izao fotoana izao toy ny fanolanana zaza tsy ampitaona nataona zaza tsy ampitaona ihany koa nandalo teo anivo ny fitsarana tany antoerana Anja Robert Mahajanga. Miisa roa ny trangana fanolanana zaza tsy ampitaona nataona zaza tsy ampitaona voarainy ny fampanohavana nanomboka ny volana janoary 2022 ka hatramin'ny 1 ny volana jona 2022 teo raha toa ka natratra 4 kosa ny trangana fanodikodinana zaza tsy ampitaona nataona zaza tsy ampitaona ihany koa raha nitatitra voaray avy amin'ny mpampanolalalana eto Mahajanga. Arak'izay amin'izao iray volany ankizy izao dia mitondra fanentanana amin'ireo ankizy sy ireo tanora latsaka
lasaky ny 20 taona eny anivon'ireo toerana maro samihafa ahafana mitafa mivantana amin'ireo ankizy eto Mahajanga ny avy ao amin'ny fitsarana mbaratonga voalohany ary natomboka teto amin'ny lycée Philbert Tsiranana izany. Ireo volany ankizy zany dia manao hetsika ny tribunal première instance eto Mahajanga ka mandeha amin'ireny sekoly misy tanora reny mampafantatra anazy ireo ny zavatra tsy mety atao sy ny mety atao sy ny zo zay mety ananany zany. Ka amizay nafantaran'le ankizy dia hoe inona no mety fandikan-dalàna hiatraminy dia ampifantarina azy satria matetiky pitranga zay rehefa tonga aminay eto dia hoe détournement des mineurs. Nefa mbola ankizy ihany koa zany le olona hoentiny eto amin'ny fampanoavana manao détournement des mineurs dia ampifantarina azy ireo zany tsy mety ny fiarahana amin'ny ankizy vavy izay mbola tsy ampy taona fa raha torin'indray aman-dreniny dia mety anahirana azy mety atafiditra azy any amponja dia ampifantarina azy mba tsy sin'izay amin'ny manaraka. Nisy ihany koa ny fitondrana ny fanentanana teo anivo ny fiangonana FLM Cathédrale izay nitondrana fanazavana tamin'ireo ankizy ireo mikasika ny kopia sy ny didim-pitsarana misolo ny kopia nahaterahana ary toy-hatrany mandritra ity volana jona ity ny fanakakaizana ireo ankizy lasaky ny 20 taona ny fampahafantarana azy ireo ny zony ny tokony ataony sy ny tsy tokony ataony. Maresaka iraisan'ny pirenena vetivety mitombo ireo vehivavy misehatra amin'ny fanalany ireny minina milevina ny natany ireny any Ukraine amin'izao fotoana izao raha voasokajy asa mampidozaka nanankanan'ireo vehivavy ny fanaovan'izany nandritra ny fanombohany ady. Vehivavy ny 300 mpiasa manao izany amin'izao fotoana izao araka ny tarehimarika avy amin'ny fitondram-panjakana Ukrainiana. Isan'ny ahitana maro izany ny any Donetsk iray amin'ireo tanan-dehibe feno minina milevina nandritra ny ady. Ireo vehivavy izay nanamafy fa ny fitiavan-tanindrazana no mibaiko azy ireo ankoatra ny mahasa fidiram-bola ny fanesorana n'izay minina milevina anaty tany izay. Dia izay ihany koa tombo kilasy tombo vavy no entina manakatona ny fampalalam-bavao amin'ity ala ity naiza misy anao ankasitrahana hatrany ianao manaraka ny fampalalam-bavao hatramin'ny farany veloma tompoko. Batimax se rapproche encore plus de vous. Bienvenue dans votre nouveau magasin Batimax Tarlalan, ex-Safina. Batimax, la qualité au meilleur prix. Vous a présenté Nivavo. 5G Batelma, des actualités unies, dynamiques et renversantes dans le journal TV.